Taranja ady totohondry, nahazo fitaovana avy amin'ny ben'ny tanànan'Antananarivo Lalao Ravalomanana ny ligin'ny Vatovavy Fitovinany. Andriamatoa GG Bernard izay filoha lefitry ny federasiona moa no nisolo tena azy tamin'ny fanolorana izany fitaovana izany tany amin'ny ligin'ny Mananjary. Fiaraha-miasa teo amin'Andriamatoa Andriamanampisoa Zeze Bernard na i Zeze Bosco, filoha lefitry ny Federasiona Malagasin'ny Taranja Ady Totohondry, izay sady filohan'ny klioban'ny kaominina Antananarivo Renivohitra Uscafoot eo amin'ny taranja baolina kitra sy ny tanànan'Antananarivo, dia notoloran'ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana fitaovana entina manao ny taranja ady totohondry ny ligin'ny Vatovavy Fitovinany. Fa hiasa zany ianao an, ka tsy misy angady na tsy misy antsy an, dia tsy afaka hivelatra mihitsy an, tsy afaka hanao n'inon'inona mihitsy. Ka hatreto aloha efa mihatsara ny vokatra, satria raha ny ohatra fotsiny tamin'ny 2016, 2015, tany amin'ny éliminatoire isika Mananjary an, efa nihintsana. Ka izahay ato amin'ny fédération moa dia miezaka hatrany hampandroso an, hamelatra ny ady tontondry. Raha taloha zao an, 11 ligue zao ny Madagasikara, zao zao isika lasa 13 ligue ary mety ato ho ato koa dia hanokatra ny any Antsirabe zahay, Vakinakaratra sy any Anosy, Fort Dauphin. Ireo moa raha malala fa ny tena efa mikoriana anatin'ny fanatanjahantena ny ra dia misy zany fiarahanay miasa amin'ny Madame le Maire sy Président Marc Ravalomanana dia anisan'ny nanome an'ireo ireo a, izay miara-miasa dia ireo zavatra nomenareo a, encre, cartouche d'encre an'ny commune dia imprimante telo a, borety a, baolina, maillot moa zany a, efa omaly a namena ny ekipa A sy ny ekipa B. Dia nahazo baolina koa ny ekipa vétéran. Misaotra ny izy mivady Président Ravalomanana sy Madame le Maire zay tsy nisalasala izy fa vao nitaraina dia nanome an'ireo fitaovana ireo izy. Ary ny antsika moa zany fampandrosoana fa raha misy koa manome manaraka dia isaorana. Andriamatoa Zeze Bosco izay zanak'i Mananjary no nisolo tena an-dRamatoa Lalao Ravalomanana tany an-toerana nanolotra ireto fitaovana ireto. Ankoatra izay dia nahazo fitaovana fampiasa amin'ny birao ihany koa ny zandarimaria sy ny kaominina an-drenivohitr'i Mananjary izay mbola avy amin-dRamatoa Lalao Ravalomanana mivady ihany. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no mametrahantoko ny veloma mandra-pihaona ho amin'ny heriny anio toy izao indray dia mametraka ny famoveloma ary amin'ny heriny anio ny fotoanantsika Amin'ny fandaharana mahery aza adino fa ao anatin'ny gazety malaza rahampitso dia ho fintinina aminao ny vaovao ara-panatanjahantena nisongadina tamin'ity herinandro ity ary isaky ny zoma ihany koa dia eo ny gazety mahery hanomezana anao ireo vaovao isan-karazany izay famakinao ao anatin'izany gazety izany. Dia isaorana ary ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandaharana mahery hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana teknisianina niara-nahatontosa ny fandaharana tamin'ity androany ity. Veloma tompoko.